Bijouterie Pantso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manolotra ho anao ny Le JT. La vache qui rit, au flash ny tontolo andronao. Manolotra ho anao ny Le JT. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Arcadia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponible dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Techno manolotra ho anao ny Le JT. Avec le programme de fidélité Brico 10, économisez avec des remises et offres exceptionnelles à chaque achat. Valable dans tous les magasins Brico 10. Brico 10 manolotra anao. Luxor, le plaisir du confort. Qui présente Le JT. Sam Assurance vous écoute. Sam Assurance, member of Salam. Assurance Sam vous présente Le JT. Yaourt Iti, le yaourt préféré des Malgaches. Attention, très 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 bon. Yaourt Iti. Manolotra anao. Ho tsara sy hianan-kalalana ianao miaraka amin'ny savony manitra Orchard. Orchard, liberté et fraîcheur. Manolotra anao, Le JT. La Galerie Fema ouvre ses portes en plein centre-ville d'Analakil. Tout est réuni dans ce centre commercial moderne. Venez vite nous visiter. Galerie Fema, Ali, qualité et prix. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanaka sy lipi. Ianao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabatompoko ary faly mitsidika ny tokantranonao amin'izao takariva ny alarobia fafito amby roapolo ny volana novambra izao andro mpifidianana ary iompana amin'izay fifidianana izay tanteraka ny androany hojerentsika avy hatrany ny lohatenim-baovao. Ny lamina ny fisotry ny fanisam-bato aloha ny ariva teo ary teo ihany koa dia vita izay fanisam-bato izay noho ny favitsian'ny mpifidy amin'ny ankapobeny. Saika nitrangana olana teo amin'ny lisy-pidianana avokoa ny ankabeazan'ireo birao fandatsaham-bato teo ihany koa ny famadian'ireo bilita tokana tamina kaominina vitsivitsy ka voatery nahato vonjomaika ny izany zavatra izany antony mahatonga ny olom-pirenena sasany tsy marisika hifidy ny ayahy amin'ny fahalabato no jerevantsika ary hitantsika ihany koa fa samy maneho ny mahazava-dehibe ny fifidianana ny bentanana sy mpanolontsaina ireo tompona ndraiky mpanjakana ambony sy ny filoha teo aloha izay tonga ny fidy androany ary hitantsika ihany koa fa ireo nisy ny mikasika ireo délégué sy ireo olona izay teny ambony olana teny ambony mangakely izay nisavasava ny lisitra ireo mpifidy niaraka sy ireo izay nandray ny olana sy ny olana izay nosedrain'izy ireo tamin'izany ary hojerevantsika avokoa ny fifidianany nataon'ireo mpitondra fanjakana tamin'ity androany ity. Androantsika dia hiavaka araka nambara teo ny fampalalam-baovao satria misy ny vahiny izay horaisintsika amin'ny tikariva ity andria tsy marofy benja izay avy amin'ny Ivo Mpanaramaso ny fifidianana izay safidy izay horaisintsika amin'ny takariva ity tafatafa amintsika eo izy rehefa avy eo fa avy hatrany dia andao jerevana izay fizotry ny fifidianana izay saika nahitana ny tsy fahatombanana avokoa teo amin'ny lisy-pifidianana aloha amin'ny ankapobeny raha ny tamin'ity androany ity ny lisy-pifidianana no tena tsy hitomombana teo ihany koa ny olana madindinika teo amin'ny kara-pifidianana sy ireo tany anivony ireny birao-pifidianana ireny ary izay no anisany tena nanamarika aloha raha ny fifidianana tamin'ity indray mitoraka ity.
Maro tamin'ireo mpifidy androany no niverymaina fotsiny, tsy afaka naneho ny safidiny kanefa dia manana kara-pifidianana sy kara-panondro ara-dalàna. Isan'ireo sendra izany pastora Lala Rasendra Asiny, tao anaty listim-pifidianana avokoa ny vady aman-janany afa-tsy izy irery ihany. Raha ny fanazavana nefa dia tao anaty lisitra izy tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka farany teo. Le fifidianana ohatran'ny hafahafa satria za zao tsy eo anaty lisitra. Hatramin'izay nefa tao anaty lisitra foana. Dia gaga be aho hoe za tsy eo anaty lisitra, ny ohatrano rehetra ao anaty lisitra. Eka ny tompona andraikitra ato amin'ny bureau tsy mahafantatra. Fa dia lazaindry zareo hoe lisitra avy any amin'ny CNI io. Ny solotena CNI izay tonga teto zany zao dia niteny hoe tsy maintsy hamarinina any amin'ny base de données nationale, zany hoe ny Akorondrano zany ny fahafantarako azy, ny alarobia Akorondrano, ny Mahaona tsy ao anatin'ny lisitra ny tenanay. Dia nanao fanamarinana moa tamin'ilay solotena CNI hoe raha olona tituliara zany zao nitratroko zao na any amin'ny toerana hafa dia ahoana, dia iny azo atao telefona. Izay hafahafa ihany aloha zany fomba fiasa zany. Tahaka izay koa ny zava-nisy tetỳ amin'ny birao-pifidianana teto Antandrokomby. Listim-pifidianana tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ihany no nampiasaina, kanefa mahagaga ny fisian'ireo olona tsy anaty lisitra tampoka hoy ny Sefokotany. Eo zany tsy fantatray ny antony satria ny lista zany avy any amin'ny CNI dia izay tsy nisy intsony zany fanavazana lista talohan'ny tao aorianan'ny législative. Problème ndraika aty amin'ilay listim-pifidianana hafa. Tsy nanana listim-pifidianana mitovy amin'ny bureau de vote zay fizay teo am-pelantanana nampiasainy. Dia menimenina be mihitsy ny olona hoe ohatrany hoe belabe zany le tsy tafiditra. Zay zao te hifidy hozy izy zareo kanefa hoana ny anaranay ny tsao ndefa zay ato. Dia tsy fôtinay zany. Dia hozy izy hoe nisy observateur zany teo rola zareo dia natsako délégué. Dia hozy izy délégué hoe tsy anjarantsika zany fa io ny zava-misy eo. Mbola olana teo amin'ny listim-pifidianana ihany, nisy tamin'ireo birao fandatsaham-bato no nahitana doublon maromaro tao anaty lisitra. Isan'izany tetỳ Ambohimanarina. Tsy tomombana no ataon'ny CNI. Ohatra zao misy prof zao anarana very indro beta be efa impinanao élection ve dia mbola zao ihany no atao anatin'ilay izy voalohany izay. Ny faharoa lista mera zany tokony tena izy dia tokony vao miditra ny olona dia misy an'ilay boky ao dia mba hita eo ilay ny anaran'ilay olona hoe ao ve sa tsy ao dia voasoritra koa hoe ao amin'ny bureau de vote 1 ve izy sa 5 sa 6 sa 7 dia mahita an'izay ilay olona dia menimena dia mody ny akabetsahan'ilay olona. Asparana, io kosa no isokajiany ireto fianakaviana iray eto Ambohibao Antehiroka ny nanjo azy ireo. Tsy nisy tafiditra anaty listim-pifidianana avokoa mantsy izy ireo tamin'ity nefa tao anaty lisitra tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka. Izy ireo izay marihina fa avy ny kandida ben'ny tanàna ny latsaka vidiana tetỳ an-toerana. Izay tompoko tamin'ny fifidianana filoham-pirenena ny fidy, tamin'ny faharoa ny fidy. Amin'izao fahatelo zao fifidianana ben'ny tanàna zao zay tsy afaka mifidy satria tsy ao anaty lista. Tsy haiko hoe fanahinina natao ve tompoko le zavatra sa ahoana tsy fantatray fa izay fianakaviana kandida. Lozoma anankiray zay fa zarazarain'ny tokantrano samihafa. Fianakaviana rehetrarehetra zany betsaka ny tsy mifidy tsy ao anaty lisitra. Ankoatr'izay, ny famadika ny koa ny koliana bileta tokana tamina kaomina vitsivitsy tany amin'ny distrikana Ambohidratrimo, Ankazobe ary Ivonimamy raha ny voalaza ny filohan'ny CNI androany. Efa nisy nandatsabato anefa nahato vonjomaika noho ny fifidianana ka nampy famadiany ireo kolia. Vokatr'izay dia maty avokoa ny vato efa nalatsaka ireo mpifidy. Ka tsy maintsy maty satria ny antony tsy ao anatin'ny circonscription tokony ny fidianana. Inona moa izy ity le candidat ny fidiany dia mazava ho azy anie zany maty. Isan'ny nampitaraina ny kandida larana fahatelo ny koa ny fisian'ny bileta efa vao marina mialoha tenina ny sana raha ny nambarany androany. Na tsikaritra izahay ny tsy fanarahan-dalàna. Ohatra voalohany ao anatin'izay dia ao amin'ny EPP Nanisana ohatra bureau de vote numéro 678 fa efa misy bulletin sady ao be dia be maro be efa précoché zany hoe ao amin'ny candidat anankiray zany efa misy tsipika mitsivalana menamena ohatra miteteny zany zareo hoe ty tsipihana dia ty atao X.
marina fa tsy navelan'ireo mpikambany birao fandatsaham-bato nifidy avokoa ireo olona tsy tanaty lisy mpifidianana na nitondra kara-pifidianana azy. Ireto mpivady teny hivandry ireto kosa indray very ny kara-pifidianana kanefa dia afaka nifidy. Nomeny ny fokotany ity taratasy kely ity izy ireo na ahafahana nandatsa-bato. Mivery ny kara-pifidianana dia tadidiny numéro ny bureau de vote dia nameny zareo an'ity taratasy ity fotsiny izay ny fidianana. Hanahana dia le bureau de vote dia le page nisy an'le izy tao anatin'le listre ny fifidianana. Tao amin'ny fokotany. Isan'ireo foibe mpifidianana nahitana olana ihany koa ny teto amin'ny EPP ampitatafika vaovao. Ny ato nandritry ny antsasakadiny teo ny fifidianana tamin'ireo birao mpifidianana miisa 4. Nitovy tamin'ny tranga tao amin'ireo birao mpifidianana 13 hafa tao anatin'ny komina ampitatafika nahitana ireo bileta tokana nisy rangotra stylo. Dia teny moa zany ny vice président Seny hoe tsisy afa-tsy ireo ny carnet fa le faso le fifidianana fa asina manao PV ny président de vote amarin'ny délégué ny candidat rehetrarehetra dia nandeha le fifidianana. Alohana sana vato rahariva dia tsy maintsy vakinaka aloha le PV natao mba tsy isian'le olana amin'le hoe maty zao velona zao dia efa voasoroka izy. Marobe noho izany ireo lesoka hita nandritry ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina androany. Raha nambaran'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana tokony hisy ny fepetra raisina ho izy satria raha ny eto Antananarivo no toy izany manahoana zany any amin'ireo faritra ambanivohitra. Andrasana noho ny fanazavana entiny Seny manoloana ireo tsy fahatombanana maro ny tranga androany ireo. Ary hoenotsika ihany ny ampahany fanazavana amin'izany fahatombanana izany fa mety mitondra fijery tsy mitanila ihany koa nefany ny Yves Mpanaramaso ny fifidianana safidy izay miaraka amintsika amin'ny takariva ity Andriamatoa Andritsimarofy Benja miarabanao tonga sao eto amin'ny logité. Miaraba ny namana Jerry dia miaraba nareo manaraka ny logité eto amin'ny télévision Jumina amin'izao ora sy fotoana izao. Raha iny endriky ny hoe tsy fahatombanana iny zany zao no jerevana amin'ny ankapobeny inona ny tena mety tena hoe mahatonga anazy reny inona ny mety lesoka tao anatin'ireny misy olona zao tena taraina hoe efa olana efa niseho tamin'ny fifidianana taloha saingy tsy voavaha inona no azo ambara manoloana reny? Ya manoloana an'ilay fifidianana androany moa zany dia teo amin'ny lesaka tsy fahatombanana madinidinika ataontsika hoe madinika le izy teo amin'ny lafiny ohatra hoe lisy mpifidianana efa voalazombeniombeny teo dia ny tena somary mampetram-panontaniana zany le hoe ahoana moa zany la lisy mpifidianana nampiasaina farany tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka tamin'ny farany teo no mbola misy fivana dia misy tapoka ilay izy hoe misy olona afaka mifidy sy voasoratra anarana atao anatin'ilay lisitra dia lasa tsy afaka mitsao indray izy tamin'ity fifidianana ity dia eo aloha zany mety lesika hoe nisy mety izay mbola mila fianadihadiana hoe nisy ve zany ny fanovana ny lista mpifidianana atao aorianan'izay fifidianana izay natao izay na dia efa nytenenina aza hoe tsy ilay lisitra tamin'ny solombavam-bahoaka ihany no ampiasaina amin'ity fifidianana ity. Ye tena tokony araha tena tokony ho izy araka ny voalazan'ny lalàna foana moa zany ny fomba hitondrana ilay fifidianana dia le lista farana tamin'ny 15 Mai le ralina tamin'iny dia le ralina tamin'iny dia tsy afaka kitihana intsony iny zay ary tsy afaka na hoe na teo ary ny lesoka be an'ilay lisy mpifidianana nampiasaina tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka zany dia tsy afaka ny kitihana ilay lisy mpifidianana hoe atao avozina indray na hoe ahitsy satria lalàna no mametraka an'izay tsy kitihana lalàna tsy afaka nikitika an'izay dia teo koa eo amin'ny koa moa zany mahatonga ilay tsy fahatombanana matetika araka ny fahitanay anazy eto amin'ny ivitoerana fanaramaso ny fifidianana safidy dia eo amin'ilay tsy fampininy traikefa sy ny fampiofanana n'ireo mpikambana ao anatin'ny birao mpifidianana mahatonga an'ilay tsy fahatombanana vitsivitsy izay hita.
anisan'ny lesoka sy tsara hojerena avokoa izany a misy aloha ny fampiofanana izay ataon'izy ireo fa naraka namboaranareo dia hoe tsampy ny fanomeza fizarana izay a fampiofanana izay ary anoizantsika ny fotoana ihany koa dia ny fifidianana izay nizotra tamin'ity androany ity satria tsikahatra ihany koa fa tsy nanomboka ara-potoana aloha raha izay fifidianana izay tany amin'ireo birao fandatsaham-bato izay nitsidiany miasorojiravaka sy Dolphe Rakotogneny anton'izay ny tsy fahampian'ny olona izay miandraikitra ny fikirakirana ny fifidianana communaly eo ihany koa ny tsy fahatombanana ara-pitaovana na natanterahana izay fifidianana izay namitaraina ny mpikambana tenenivon'ny birao fandatsaham-bato ihany kosa ny tsy ny fiofanana izay nomeny ny senia tsy navoaray ny tetibola natokana ho amin'izay fanofanana izay nefa ny vamera malotery misahana ny fifidianana araka amin'ny fanazavana izay nomeny ny filohan'ny seni. EPP Analakely amin'ny 10 ora sy sasany maraina andala-pitateran'ireo fitaovana hiatrehana ny fifidianana kominaly tsy nanomboka ara-potoana nefa izany satria tsy ampy ny mpikambany birao fandatsaham-bato any ka mbola ny fampitadiavana izay ameno ny toerana banga. Dia nenay zao ato olona telo ihany tsy sekretera ato izany izao dia izay no natarana azy. Niteraka fahatarana antsasakadiny teo amin'ny fanombohan'ny fandatsaham-bato teto ny tsy fahavonona ny efitrano any ka lasa nampikorontana kely ny fiatrehana ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsain'ny tanàna. Tamin'ny anasan izay mivoa tamin'ny maleriva mbola nisy mpianatra tato amin'ny EPP dia ilay manao kory dia somary arivariva ny izay vao azo nidirina tato dia nandamina trano fotsiny izay dia andro amaraina izay vao nitenanao préparation. Natsapana tsy fahatomombanana ny fitaovana nampiasaina tamin'ity fifidianana ity ohatra ny lamba natokana ho an'ny trano fisainana izay lambam-baravarana nentina avy any an-trano fa tsy ilay misy soratra famantarana ny seni araka ny hita tamin'ny birao fandatsaham-bato sasany ho an'ny fokotany ambondrina ambody filao. Hitanareo ny izoloaranay somary goragora ihany tsy dia ihany tsy takona tsara akory ary somary kitotoa ilay izy tsy efa nanao élection maromaro fa tena tamin'ity ohatra ny tsiampy taraikiraiky ena fa atao amin'izay misy raha ny mahazatra misy hatrany ny fiofanana omen'ny seni efatrandro na herinandro mialohan'ny fifidianana saingy tsy nisitraka izany ireo mpikambany birao fandatsaham-bato any ka manany mety ho fiatraikan'izay amin'ny fizotrany fifidianana. Ilaina le formation satria andraindray le mpikambana tamin'ny fotoanandro nataontsika hoe tamin'ny fotoana zao ohatra mety tsy otsona izy dia tsy maintsy mirecruter vaovao zany ny fokotana dia mety tsy dia zatra raha loatra izy amin'ilay izy dia izay le mampanahy kely fotsiny manjary satria ty taratasy-panjakana saripady be raha vao na dia ny chiffre fotsiny ary miova dia efa manahirana ilay izy. Nanazava kosa ny seni andanin'izay fa fanapa-kevitra noraisina araka izay tetibola tonga tany amin'izy ireo no tsy nisy ny fanofanana ho an'ireo mpikambana eny anivon'ny birao fandatsaham-bato. Tsy azonay ny tetibola mikasika ny fanofanana satria ny antony dia hoe nanao fifidianana be da be tsika nantaniana vola be da be zany nanao présidentielle premier tour tsika nanofana nanao présidentielle second tour tsika nanofana nanao législative tsika nanofana dia hoe efa everina zany fa efa manana traikefa daholo ny membre ny bureau de vote sy tonga. Somary nangingina tsy nahitana filaharam-be izay birao fandatsaham-bato notsidianay na dia fifidianana roa koa saza no indray no tanterahana tamin'ity tsy nampanano sarotra ny olom-pirenena ny namitany adidiny. Vao miditra zany ianao dia mijery ny anarana aloha amin'ny vao miditra dia mandray ny an'ny ben'ny tanàna dia mandeha mandrotsaka dia miverina mandray ny an'ny conseiller dia mandeha mandrotsaka zay vao manao sini boky anankiroa
dia mametraka an'ilay empreinte. Zay amin'ny ankapobeny izay tsy fampina fiofanana izay no anisany tena lesoka tamin'ny ankapobeny teo ihany koa ny fitaovana anisany favorisantsika teo avokoa izay benja ianao izay misy olo tena ny fitoerana fanaraha-maso safidy fa anisany hojerevantsika ihany koa ny mikasika ny valiteny izay nataony seni moa zany izay anisany tety borao-pifidianana maro teto andrenivohitra sy ny manodidina ary izy ireo niaraka tamin'ireo mpiara-miombonantoka amin'ny fikarakarana ny fifidianana izy ireo niazo ny lalam-pirenena voalohany taorian'ny teny amin'ny LTP Alarobia niarahan'izy ireo nahita ny tsy fahatomombanana sy ny filaminana kosa nefa ny ankapobeny ary anisany nanaradian'izy ireo iandry lalain'Andriamasy sy misa razafy-tsatovo. Ny azo ny lalam-pirenena voalohany indray dia ny ekipa Niseny izay nitarihan'ny filohany Rakotomanina Hery sy ireo mpiray ombonantoka amin'ny fikarakarana fifidianana tamin'ity fifidianana kominaly ity. Nahita trangan-javatra nampiaya izy ireo raha araka ny tatitra ireo filohana birao fandatsambato teny amin'ny EPP Falarivam-Pitatafika. Nahita tsipika nampiayay tamina taratasy mpifidianana izay nisa 420 tato anatin'ny birao fandatsambato larana faharoa. Le bulletin zany lasa misy an'ity tsipika kely ohatr'izao ohatr'izao dia tsy fantatra le neviny le tsipika kely hoe ahoana neviny le tsipika kely reny ohatr'izao misy ohatr'izao tsy fantatra na avy amin'le tanan'olona avy manaso ny ve ny mahatonga an'le anona ohatr'izao satria rehefa mandray sekretera zany dia mahita fa madio le izy nefa misy any tsipitsipika kely tsy fantatra hoe avy any dia fanapahan-kevitra ny raisina zany dia raisina ohatrany bulletin maty zany reto fa le tsisy an'le tsipika mihitsy no ampiasaina. Nijery akaiky ity olana tamin'ny fizoran'ny fifidianana ity avy hatrany ny filohan'ny seni satria ny fanandrify tamin'ny fandalovany tena toerana izany. Hitatsika teny Falerivo iny dia mba hanafarana ny be sy ny maro zany mba oka mba hitandrina mba angarahara ahitsy amin'ny araka ny tokony ho izy foana ny fifidianana izay ataontsika roka zay zavatra tena fanapahan-kevitry ny vahoaka no hivoaka fa tsy zavatra isan'ny tokony amboamboarina zay miteraka fahasahiranana ao antsika. Iny trangan-javatra iny moa zany dia hoe raha antsika mahita eo fa dia ho andraisana fanapahan-kevitra ny manodidina ny zavatra ny tranga teo. Fa ankoatr'ireo dia nilamina tamin'ny ankapobeny ny fizotra ny fifidianana tamin'ireo birao fandatsambato izay nitetezin'ny seni sy ireo mpiray ombonantoka amintsika amin'ny fikarakarana fifidianana. Fitsidihana izay nomboka tetsy amin'ny LTP Alarobia, nahazo any Pitatafika, Falerivam-Pitatafika, Fianararivo, Alakamisy ny Fianararivo, Ambatomirahavavy ary Imeritsiatozika. Saika nilamina toy izany avokoa ny Erina Nosy raha amin'ny fanazavana nentiny Rakotomanana filohan'ny seni androany. Izay mikasika an'iny benja Andritsy Marofy inona ny azonao ambara mahalona an'izay fanekeny alohan'ny seni izay lesoka izay? Ya, eo moa zany le fiomanana zany hita zany fa misy lesoka ihany ny teo amin'ny fanomanana le fifidianana sy ny fitrihana izany tamin'ny ty andro anio ity dia eo nefa nambarantsika teo ihany le miankina be tamin'ny fitantanana raha-pifidianana miankina be amin'ny mpikambana ao anatin'ny birao-pifidianana dia le mpikamban'ireo zany efa hoe tsy nisy zany ny fiofanana azon'izy ireo ohatra fotsiny zao ny hoe avy any amin'ny mpikambana ao amin'ny birao-pifidianana daholo na tonga n'ilay lesoka amin'ny ankamaroany lay fanokafana tara amin'ny birao-pifidianana lay tsy fanajana n'ilay fanaovana sonio andamosiny bulletin unique ireo tsy araky ny tatitra izay eto am-pelantananay dia avy amin'ny daholo zany mahatonga le hoe fidy afaka olona tsy manana kara-panondro afaka mandeha mifidy olona tsy ao anatin'ny lisam-pifidianana afaka mandeha mandatsabato ny tsy fanamarinana ny anaran'ny mpifidy ao anatin'ny lisam-pifidianana zany ny mpikambana amin'ny birao-pifidianana daholo nefa ny tokony indraikitra an'izany sy tena tokony antoka ny tsy fisiany izay dia izay zany no tena tsapa tamin'ity fifidianana ity fa na zany na tsy zany kosa nefa dia ny afaka ambara hoe tsy dia tena nisy tranga hoe fikorontanina be zany hita maso tany amin'izay narahanay maso tamy fa tsy fantatra aloha izay hoe fa amin'ny ankapobeny dia milamina fa ny tena hoe anisany hoe nety saika nitarika korotana kely ngamba dia momba ilay eo amin'le famaliana eo amin'ny birao-pifidianana na fidy na ny délégué candidat.
Zay nikasika an'iny fizotra ny fifidianana iny fa efa nisy ihany koa ny fanisambato misy ireo borom-pifidianana mbola amperiny izany fanisambato zany amin'izao takariva izao. Misy kosa ireo izay efa nikatona zany hoe efa navita nitatitra ny zotram-pilaminana tsy nahitana korontana loatra ny fanisambato raha ny ariva teo vetivety ihany dia vita izay fanisambato zay noho ny fahavitsin'ny mpifidy amin'ny ankapobeny mandidina ny 3 eo ny vato fotsy na vato maty tsikaritra tany amin'ireo vato borom-pifidianana izay notsidiany Rindra Tahiry sy Kasa mbola manana. Raha ny fandaminana napetraky ny Sony dia ny fanisana vato azony ben'ny tanàna sy aloha no atao dia avy eo ny mpanolotsaina. Amin'ny Nora mahery 20 minitra izao fotoana hitantarana ny fanisambato izao raha ety amin'ny EPP Akorondrano manokana saika efa navita ny fanisambato any fifidianana ben'ny tanàna aloha ny akabetsahan'ireo birao fandatsaham-bato ary raha ny zavatra tsikaritra amin'ny ankapobeny dia manodidina ny iray ampatelony teo ny tapavitriana tamin'ireo birao fandatsaham-bato izay misy eto amin'ity foibe mpifidianana ity raha hoan'ny atao amin'ny tevitrano ity manokana izao dia 170 ireo tonga ny fidy raha toa ka 720 sy 900 ireo ny soratra anarana voasoratra ao anaty lisy mpifidianana amin'ny ankapobeny ihany koa dia mitarika vonjimaika aloha ny kandida laharana fahaefatra ny kandida Naina André Tsitohaina ary dia manaraka azy avy eo ny kandida laharana faharoa Rina Randriamasinoro amin'ny isa 40 raha iverenana Naina André Tsitohaina dia manana isa 150 amin'ireo zay isan'ny mpifidy izay raha ny vato zany ny kandida laharana fahatelo i Baba ihany koa na i Alban dia manana vato 5 ankoatra izay manaraka azy ary dia mitovy eo ihany koa ny kandida laharana voalohany sy ny kandida laharana dimy izay manana vato roa avy taoriny izay fanisambato any ben'ny tanàna izay moa dia efa miditra ary ao anatin'ny fanisambato an'ireo mpanolotsaina ireo mpikambany birao mpifidianana izay efa navita ihany koa ny fireketana an-tsoratra. Ary dia toy izay henonao ny an-tokantrano any ny hafanana sy ny fizotry ny fanisambato eto amin'ny CEG eto Antanimena izay manana birao mpifidianana maromaro ihany koa saika efa mamaraparana izay fanisambato izay izy ireo adiny roa aty aoriny ora tokony nikatona ny birao fandatsaham-bato izany hoe taoriny tamin'ny 10 ora izany somary vitsivitsy ihany koa ny isan'ireo tonga ny fidy raha oharina amin'ny anaran'ireo mpifidy voasoratra anarana atao anatin'ny lisitra raha hoan'ity birao izay misy anay ity zao dia eo amin'ny ray ampahatelo mihatrany ireo mpifidy raha ny isa izay voasoratra eny amin'ny fafana raha ato amin'ity efitrano ity ihany koa dia mitarika vonjimaika ny kandida laharana fahaefatra izay mahazo isam-bato 200 ary ny laharana faharoa no manaraka azy ao akaiky ao amin'ny vato izay misa 120 raha ho an'ny laharana fahatelo dia manana vato enina ny fahadimy dia manana vato efatra ary ny laharana voalohany aloha ato dia tsy manana an'izay vato izay. Ny fanisambato teto aloha dia azo lazaina fa lamina angarahara ihany koa satria mialohan'ny ijerena sy anononana ireo vato azon'ny kandida dia asehony rehetra ihany koa ireo sony roa ao ambadiky izay bileta tokana izay manamarina ny mahara-dalàna tsara izay bileta tokana izay. Ny fanisambato aloha somary vetivety ihany
fa ny olana zany eo amin'ilay mpifidy vitsy tsy mahavitrika ny olona zany fidy dia zay mahavetivety an'ilay izy. Lama ihany ve anefa an'izay sa nisy fanamariana manokana? Lama ihany aloha hatreto fa ny zavatra moa tsy maintsy misy problème kely fa lama ihany rehefa farany. Tahaka ireo birao fandatsaham-bato izay sasantsasany no notsidihana tao anatin'izao arivany datim-pifidianana izao dia eto akady fotsy indray saika efa navita tsikelikely ny fanisam-bato ho an'ireo kandida ben'ny tanàna ireo birao mpifidianana ary miditra ihany koa tao anatin'ny fanisam-baton'ireo mpanolontsaina raha ho an'ny ity birao fandatsaham-bato larina fahatelo efitrano fahatelo eto amin'ny EPP akady fotsy ity izao dia efa natotosa ny fanisam-bato ho an'ny birao fandatsaham-bato izy ireo ary dia mitarika vonjimaika ny larana faharoa amin'ny isa 7-20 ary manaraka azy eo kosa ny kandida larana fahaefatra amin'ny isa 70 raha ho an'ny mpanolontsaina dia ny larana fahaefatra ihany koa no mitarika ao anatin'izay amin'ny isam-bato 7-20 ary dia ao aorianan'izy ireo avy eo ny laharana faharoa ahitana ny isam-bato 5-20 ihany koa zany ao anatin'izay ny manomboka miroso tsikelikely ao anatin'ny fanisam-bato ho an'ny ben'ny tanàna ihany koa izy ireo satria dia nahitana fandatsaham-bato misy roa samihafa ny tato amin'ity efitrano anankiray ity izany hoe nisy trano fisainana roa samihafa ankoatran'ireo izay hoe fandatsaham-bato ho an'ny ben'ny tanàna sy ho an'ny mpanolontsaina izy ireo ihany koa dia miditra amin'ny andian'ny faharoa zany izy ireo amin'izao fotoana izao saika nitovitovy avokoa hatreto ny tapa-havitriana tamin'ireo birao fandatsaham-bato izay notetezinay amin'izao takariva izao manodidina eo amin'ny 200 latsaka kely eo hatrany ireo olona tonga mifidy raha toa ka manodidina ny 500 hatramin'ny 900 eo ny isan'ireo mpifidy voasoratra ao anaty lisitra. Nanomboka tamin'ny 9 maraina zany zay rehefa misokatra dia mifarina tamin'ny 5 ary tsisy natao fa milamina tsara. Fahasambato gama zay fiakadiny vita fa lamina amin'ny fahasambato ary. Le tato aminay le taux de participation kely dia eo amin'ny tsy ampy 30% koa tsy ampy 30 eo amin'ny 20% raha betsaka. Manao ny PV zany zay zao dia vita ny PV dia manao sy ny MPV dia vita avy eo dia manatitra ny PV any amin'ny CRMV any Mahamasina dia zay vao mijanona vita ilay fahasambato androany. Arak'izany dia tsy dia nilana fotoana firy ny fanisam-bato amin'ity fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina ny tanàna ity raha ho an'ny teto Antananarivo renivohitra manokana na izany ary dia tonga ihany ireo olom-pirenena izay miatrika izay fanisam-bato ny rotonta izay dia ny kandida sy ireo mpanolontsaina ny isan'ny nitarainan'izy ireo taorian'ny resadresaka ny fanaovana dia ny fahasarotan'ny fifidianana izay natrehana tamin'ity indray mitoraka ity satria dia samihafa tokoa tsara ny marihana fa samihafa ny laharan'ny kandida ary samihafa tsy mitovy amin'ny laharan'izy ireo ny laharan'ireo mpanolontsaina izay nasaina no fidin'ireo olom-pirenena isantarainan'ireo olona moa ny hoe miteraka fitsimbadiana izany na eo amin'ny fanisam-bato natao anatin'ny safidy izay nataon'izy ireo ihany koa izay aloha no mamarina ny fitantarana fohy sy amin'ny ankapobeny ireo birao fandatsaham-bato izay tsy ny fantenina fa nolalovana sy sendrana ihany koa tamin'ity takariva ity Rindra Tahiry sy Kasambola Manana no mampita ny sary sy feo tato anatin'izao fanadihadiana izao.
Isaorana rindra tahiry sy akasambola manana izay mampita ireny sary ireny. Isika eto amin'ny logité dia ny safidy manokana ny tsy hitantara na koa hitatitra ny voka-pifidianana isaky ny birao-pifidianana na koa isaky ny faritra iray manokana fa dia hiandry ny vokatra na dia vonjy-maika aza avy any amin'ny senia izany. Arak'izany dia ny vokatra avy any amin'ny senia no atolotra tsy moramora ary eto amin'ny logité. Izany to anatina dokam-barotra aloha isika iverina eto rehefa avy eo. Mitoy ny logité ary tao aorianany nanarahantsika ny akony sy ny endriky ny fanisam-bato izay efa nanamariantsika ihany koa fa isika eto amin'ny logité dia tsy nifidy ny safidy manokana ny tsy hitatitra voka-pifidianana eny amin'ny birao fandatsaham-bato fa hiandry ampamendreny ny vokatra fifidianana avy any amin'ny senia dia mitoy azarak'izany ny logité. Maro ireo olom-pirenena androany aloha no tsy tonga nanefa ny adidiny. Antony misy amin'ireo olona izay tsy vonona ny fidy zao noho ny tsy fisian'ny alabato na dia nafeny fepetra rehetra ilaina ny amin'izany azy izy ireo ohatra. Misy kosa ny mazoto saingy tsy tafiditra tao anaty lisy-pifidianana iray na koa tsy nahazo kara-pifidianana mihitsy aza ka tsy afaka ny fidy. Mitatra amintsika ny endrika izay tsy fahafahana mifidy izay na tsy nandehanana ny fidy izay Iana Rabarso sy Patrick Rakoto Malala. Tsy nandeha nifidy mihitsy nakabeazan'ny olom-pirenena androany. Antony, mbola nikolokolo sy ny alabato ihany hoe izy ireo no manjaka ka tsy misy antony tokony hifidiananay raha tsy ho atsaina ny safidinay. Tsy nandeha nifidy tompoko. Inona ny antony? Tsy dia marisika loatra intsony amin'ilay resaka fifidianana satria ohatran'ny hoe tsy ny zoan'ny mpifidy intsony no manjaka fa izay tian'ny mpitondra tao. Ao anaty lisy fifidianana tsara nefa Eny tompoko ao anaty lisy fifidianana. Fa tsy dia naharoditra firy ireto mpivarotra vitsivitsy ireto ihany koa ny fifidianana androany fa mizotra amin'ny fiainana andavanandro ihany izy ireo aloha vao mieritreritra ny andeha hifidy na tsy. Rehefa avy eo izao vao andeha hifidy satria mbola manao ny asa aman-draharaha. Ia, tsy vonona ny hifidy mihitsy. Hifidy nefa avy eo tsy lany eo izy anga hivaky lohanao akory. Ao ihany koa ireo marisika ny hifidy fa saingy tsy tafiditra ao anaty lisy-pifidianana na koa tsy nahazo kara-pifidianana mihitsy ka tsy afaka mifidy sy maneho ny zony amin'ny maha olom-pirenena azy. Za tsisy kara-pifidianana, tsy nahazo kara-pifidianana mba tonga na tsy nandeha. Tsy haiko mihitsy efa nitady dia hoe mbola tsy ao anaty lista hono dia tsy niraraiko intsony ilay izy avy eo. Marina mihitsy zany satria eto amin'ny logité eto no ifampiresahana sy edinay sy andria tsy marofy benja ny mikasika ireo olona izay tsy tonga mifidy. Ny antony izay no antony nantaninay teo aloha ny fampiresahanay ny antony hoe inona mety maharisika ny olona tsy mandeha any amin'izay fifidianana izay fa ny fanontaniana anankiray napetraka ihany koa dia hoe ny fandehanana mijery ny lisitra fifidianana dia adidy ihany koa benja. Ya. Ny eo aloha zany lay hoe antony tsy nandehanana fidy valintsika avy hatrany lay hoe madidy mihitsy lay fanamarinana ny anaranao latan'ny lisy-pifidianana zany mba ahafahanao mampiasa an'ilay zo hifidy. Zany hoe tsy ny tompona andraikitra no manara-maso an'io fa ianao mihitsy. Ianao mihitsy zao ny tompona andraikitra voalohany aloha tena koa mba olom-pirenena mananjo feno amin'ny olom-pirenena anazy zay citoyenneté moa zany lay izy dia adidinao zany aloha sy volonté anao no mandeha makany amin'ny birao pokotany manoratra ny anaranao raha mbola tsy eo ianao na manamarina ny anaranao raha efa ao ianao. Dia teo miaraka n'ilay fanadihadihana teo amin'ny nataon'ny Jumina teo moa teny an-dalambe teny dia hoe maninona ny tsy mifidy dia zay koa efa nanao karazana fanadihadiana manerana izay toerana nafahanay nanao zany alohan'ny nisy ny fifidianana koa ary ny ankamaroany mivaly teny miverina amin'ilay hoe maninona ianao tsy mifidy tany amin'ny olom-pirenena tsotra tany zany dia ilay tsy fatokisana mihitsy ilay fangarahana sy ny fangarahan'ny fifidianana aloha sy ilay rafim-pifidianana misy. Zany hoe ohatrany hoe tonga dia mieritreritra hoe ninona mandeha mifidy na tsy mandeha mifidy dia efa ohatrany hoe tia foana ny lany io zany. Zay aloha dia eo mihitsy koa lay tsy faharesena lahatra intsony amin'ilay
le zay rehetra ray na mandeha mifidy ohatrany tsy vao maika ohatrany miratsy zany lay situation lay condition misy an'le olona nefa mampanatena be amin'ny mandritra fampielezan-kevitra hoe atao lalana amboarina zao atsitsika zao nefa tsy tonga dia tsy mietraiky amin'ilay mivatana mitsony amin'ilay dia ohatrany hoe matsiaro matiantoka ihany zany izy hoe nandany fotoana nandatsabato nefa tsy miapaka aminay fiainana andavanandro zay dia eo ihany koa zany lay resaka tsy éducation tena nembotra ny démocratie zany raha ny taux de participation 5% isanjato manerana ny Madagasikara araka ny sondage nataonay zany ny tamby 12 atoandro teo ny nandeha mifidy dia membotra ny démocratie zay satria tsotra ihany hoe izany moa le ao anatin'ny démocratie ny tompon'ny fahefana dia ny vahoaka dia manendry ny zay mpitondra anazy amin'ny alalan'ny fifidianana zay tena démocratie en démocratie dia sady afaka milatsaka hovidiana izy amin'ny afaka mifidy dia eo zany ny tena tokony mametram-panontaniana zany ny ataontsika hoe na ny firaisam-dintana nanao zay fanentanana sy fanabeazana ny olo-pirenena andray andraikitra tsy amin'ny fifidianana ihany fa amin'ny fiainam-pirenena amin'ny akapobeany zany dia mety hoe tsy mipasy ve le izy sa hoe tsy mipaka sa hoe manova tanteraka mihitsy fa eo ihany koa le fomba fanaovana politika any ataony ataoko politika maro be izy eto fa ihany amin'ny 70 amin'ny 100 mahery efa 100 latsaka kely zany hoe nandray andraikitra sy nafeno ny andraikitra zay ny tokony ho ataony fa tena anjarany tsy hoe efa misy ny fifidianana zay vao hita ny atoko politika fa na mitaiza ny vahoaka amin'ny hoe ahoana marina ny tena fanaovana politika zany manana tian'izay ihany koa ny atoko politika ary nareo firaisamoam-pirenena dia natsaro nanana didy sy andraikitra ihany koa mahalona an'izay nisy raha teo ny tatitra izay nataonareo tamin'ity androany ity ny mpitondrateny teo anivon'ny safidy izay misahana ny fanaraha-maso ny fifidianana maneran'ireo commune raiky amin'ny 700 eto Madagasikara androany raha oharina tamin'ny fifidianana teo aloha dia tsara ny taham-pandraisana anjaran'ireo mpifidy maro kosa ireo lesoka tsikaritra ny mpanaramaso ny fifidianana avy amin'ny safidy raha ny tatitra ny mpitondrateny ireo hatrany io arivo io raha antsika tahaka izao aloha izany tatitra izany. Toy izao ara zany ny vokatra izay fanaraha-maso nizotra ny fifidianana izay. Ny taham-pandraisana anjara voarainy safidy zany tamin'ny 12 ora atoandro dia 520 faingo 12 isanjato. Nahitana fitombona kely zany miohatra tamin'ny fifidianana solombavambahoaka satria raha nanao an'io fanadihadiana io zay tamin'ny fifidianana solombavambahoaka dia 320 faingo isanjato ny tamin'ny 12 ora atoandro. Teo amin'ny ray faingo 770 isanjato ny profanda Tsambato nanaovana fanaraha-maso dia hita fa tsy voahaja ndray ny fametrahana sonia tao ambadiky ny bulletin tokany zay raha patsevana atsika dia hoe tokony atao akitsapaka ireo olona anankiroa manao sonia ao an-damosina izay an-damosiny bulletin tokany. Teo amin'ny 520 faingo 770 isanjato amin'ny profanda Tsambato nanaovana fanaraha-maso dia hita fatazana avy ety ivelany izay ataony mpifidy ao anatin'ny trano fisainana zany hoe somary mangarara ihany ilay izoloara nampiasaina tamin'ity fifidianana ity. Teo amin'ny 3 faingo 570 isanjato ny profanda Tsambato na ranamaso kosa noho izany zany natsikaritra hoe tsy dia voahaja loatra ny tsy ambaratelo ny fifidianana. Teo amin'ny 4 faingo 4 isanjato ny profanda Tsambato na ranamaso indray dia hita fa nisy ireo olona afaka nifidy kanefa tsy voasoratra ao anaty lisy mpifidianana sady tsy manana mandat na ordre de mission. Teo amin'ny 110 isanjato ny profanda Tsambato na ranamaso kosa dia hita fa nisy ny fifidianana tsy ara-dalàna izay nataon'ny mpifidy tsy manana kara-panondro na fahazahoan-dalana mitondra fiara na passeport nefa voasoratra anaty lisy mpifidianana tsy mitondra taratasy fanamarina izy zany dia nefa afaka nifidy.
teo amin'ny 5 isan-jatona borapio fividianana kosa dia hita fa nisy mpifidy sady tsy ao anaty lisy mpividianana no tsy manana kara-pividianana nefa navela ihany koa nanao an'izany fandatsaham-bato zany. Teo amin'ny 7 faingo 7 isan-jatona borao fandatsaham-bato narana maso dia tsy nahitana fanamarinana ny ankibe teny amin'ny varavarana fidirana eo amin'ny borao-pividianana. Teo amin'ny 2 isan-jato ny borao fandatsaham-bato narana maso kosa dia tsy nisy fanamarinana ny anaram-pifidy tao anatin'ny lisy mpividianana mialohan'ilay fandatsaham-bato. Nahitana korotana na herisetra kosa teo amin'ny borao-pividianana miisa 9,7 isan-jato amin'ireo narana maso. Tsara ny manamarika fa mbola isy ny tatitra feno izay ho ataon'ny fitoeram-panaramaso safidy mikasika izay fizotran'ny fividianana be ny tanàna sy mpanolotsaina izay ny zoma izao benja. Manoloana an'izay indrindra ary mbola tsy tapitra moa zany ny fanasam-bato amin'ny ankapobeny fa mbola mizotra izy fa azo ambara hoe tontosa iny aloha ny fividianana manomboka raha pitso inona indray zany zao no mety hoe miandry atsika raha ny fahitanareo azy. Ya, ampatsahivina antsika moa Jerry na antsika mpanaraka zao fandarana zao fa misokatra rapitra zany moa ny fiam-potoana fametrahana fitoriana eny amin'ny rafi-pitsarana eny anivon'ny isaky ny renivohim-paritany dia ny fitsarana amisahana ny ady atao amin'ny fanjakana izany tribunal administratif momba ny resaka tsy fanarahan-dalàna rehetra zay na tiana hotoriana zany raha kandida ianao na olo-pirenena tsotra ianao na mpanaramaso ianao na mety hoe zay olona rehetra manana tombotsoa hitory amin'izay dia aparapatonga ny famoahany alohany andro famoahany vokatra vojomaika ataon'ny amin'ny commission électorale eny anivon'ny province zany ny résultat provisoire dia aorinany indray zany ny resaka fitoriana amin'ny hoe tsy fanekena amin'ny voka-pividianana aorinan'io famoahana ny vokatra vonjomaika io dia ny fiam-potoana farany moa ananany amin'ny tribunal administratif amoahana ny vokatra ofisialy dia ny amin'ny 14 janvier 2020 zay ny farany tokony dia eto ao latan'izay voka-pividianana zay mihitsy satria matoa misy ny fividianana zany dia tsy maintsy misy ny vokatra hoe dia fiarovana ao latin'le fiarovana n'le tena zay ny tena votoanton'le izy hoe fiarovana n'ilay safidin'ny olo-pirenena zay tonga nanazara-bato zany ny safidy dia nametraka amin'ny hoe fiarah-miasa amin'ireo lavitry ny mpisolo vava ametraka fitoriana avy hatrany amin'ireo tsy fanarahan-dalàna hita aloha sy amin'le resaka fiarovana ny safidy sy ny famarinana n'ilay fividianana zay hoe mbo le tena safidy tokoa sy le famarinana no hipotro ao dia akzeo tsy fanarahan-dalàna sy izay mety hoe mampiaya tsikaritra sy anananay pirofo zany dia ny safidy dia ametraka fitoriana ihany koa eny amin'ny nivony hoe rafi-pitsarana mahefa zany amin'ny izay lafin'izay. Sotranao Benja Andriatsy Marofy ny vahiny teto aminay teto tamin'ity takariva ity ary manantena ny mbola handray ny vaovao sy ny toro-hevitra na koa toro-marika na ny fomba fahitanareo ny fizotra-pividianana izay eny ny namana Jerry dia misaotra ny télévision Jumine ny tenanay ny anivon'ny safidy amin'ny fanasana ary mametraka ny veloma finaritra ho anareo mpanaraka ny JT mizao ora sy fotoana izao. Anaraka dokam-barotra isika mbola hiverina tiany rehefa avy eo hijerevantsika ny toy ny vaovao mikola mikasika ny fividianana hatrany.